Valin'ny fahoriana, tantara nosoratan'i R. Bazezo. Mpilalao ny tantara. Niravo. Rakoto Faly Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Tantara notontosain'i Maningotra. Olon-tiry fanefa? Efa tsara fatotra sy nisaronan'ny lahy tsara ve ireo entanao ireo e? Tsy fantatra mantsy raha mirotsaka tampoka ny orana ka ho simba daholo ny entan'ireo olona ireo an! Efa ho tsara daholo ka! Efa nisaromako tamin'ny lela-basy mihitsy aza. Hay kosa! Ary aleo ary manainga amin'izay tsika fa sao dia atoandro be eto indray ko! Ny lalana koa mbola ohatran'ny lavitra rahateo an! Marina tokoa lesy izany e! Aleo araraotina tokoa aloha izao andro tsara izao e! Sady mibaliaka vao maraina mihitsy koa nge izany masoandro izany e! Andao ary e! Andao ary e! Fa ahoana ity ry Ibrahim e? Hmm, ahoana ry Faneva? Fa angaha moa tsy hoe telo mianaka no hiaraka amintsika? Toa efatra indray mantsy tsika no hitako. Ay, eny e! Niampy an'io tovovavy io ka. Hay tokoa moa mbola tsy fantatr'ialahy. Ry, fa iza indray lesy io tovovavy io? Hum, sipan'le ty indray ngamba aleoko. Faneva, chut, tsy misy sipako izany letsy eo a. Andraso fa eny an-dalana tantaraiko amin'lah ny momba azy. Ok chef. Fa ahoana ry Ibrahim? Hum. Mety ho adiny firy eo tokoa moa izany no hamitahantsika ny diantsika izao? Hum, izao an. Hum. Raha ny fijeriko azy ato amin'ny maha mpijery ato aloha an, dia mety haharitra kely ihany an. Izany ve? Tsy mitovy amin'izay halavirana mahazatra antsika hatramin'izay aloha e. Saingy mba tena tsara kosa ny karama raha oharina amin'ireo sasany. Sady efa asa koa lesy ity a. Tsy maintsy atao na lavitra na akaiky. Marina tokoa lesy izany e. Ny sambontsika koa mbola ao tsara ko, tsisy atahorana. Izany mantsy hoako. Fa na izany aza aleo araha-maso tsara ihany e. Dia isaorana aloha Andriamanitra ry Ibrahim fa mizotra tsara aloha hatramin'izao ny diantsika. Marina lesy izany a. Enga anie mba ho tody soamatsara. Fa zany aloha ihany e. Fa ahoana amin'izay aloha ny momba an'io sipa io e? Fa maninona izy no toa manafy ny endrika? Sao dia mba ratsy tarehy kosa ara ny an'lako dia tsy sahy miseho masoandro? Elah ty koa lesy mba mahita ho lazaina ry Faneva ka! Raha izany no mampiasa saina an'lah dia mandehana izy anontanio. Vazivazy ilay andalana lesy fa tantara be anie momba an'io sipa io ry zandry e! Fa tantara ahoana indray izany e? Mampalahelo lesy izy a! Henoin'lah tsara. Ohatran'izao lesy ny zava-nanjo azy ka nahatonga azy afo nendrika a! Avotra ihany aho marina. Efa ela izay niaretako ny mafy izay. Naleoko niala sao dia hanenina. Ary aleo afenina amin'ity lamba ity aloha ny endrika. Sao dia mantsy misy olona mahatsikaritra eo. Dia aiza moa izany no tokony alehako amin'izao re e? Dia ho sanatria ve ho very aty aho? Shh, tsy raharahiako rangaha. Rehefa tafavoaka eto fotsiny aho aloha dia izay tena zava-dehibe. Mafy loatra izay nanjo ahy izay. Aiza ve dia hikarama no nandaozako ny tanindrazako kinanjo fijaliana indray no hitako. Izany no tena atao hoe fanandevozana. Raha hijaly ihany aho, aleoko nijanona tany amin'ny tany niaviako. Raha mbola mitohy mantsy izao fampijaliana mahazo ahy aty izao an, mino aho fa ny fatiko mihitsy no raisina aty. Humm, tena mampalahelo kosa lesy izany manjo azy izany ko, hein! Dia ahoana no nahatonga azy nihaona tamin'lah e? Ka sendra nahita fotsiny izy dia avy hatrany dia nanatona e! Humm. Dia nolazainy tamiko daholo ny nanjo azy. Lazaiko amin'lah fa sady mitomany izy amin'izany no mitantara. Dia ataon'lah ahoana moa letsy ny andaha? Olona efa mandohalika eo anatrehan'lah zao. Dia ndraisiko letsy ny fanapahan-kevitra dia izy miaraka amintsika io. Hay ve? Fa ahoana ry Ibrahim? Hum. Fa mba avy aiza ny fiavian'io sipa io e? Ka hoe avy any Madagasikara hono izy e. An? Avy aiza tsara lesy? Avy any Madagasikara? Eny oa! Ohatra e! F'inona koa izao no mahataitra an'lah amin'izany ka? Fa angaha moa tsy tadidin'lah fa avy any koa nge ny tany niaviako e? Humm, hay tokoa moa! Marina tokoa letsy izany. Raha izany dia afaka mifandray resaka tsara anie izany nareo e! Hitako moa elah no toa liana ny momba azy ko! Hay nareo izany samy malagasy ko! Humm, ary ohatran'ny vadiko anie izany andro izany e! Jereo fa toa lasa nisy andian-drahona tampoka izany. Humm, ahoana koa ary ity fiovana tampoka ity ka? Ahoana Faneva? Ao izay Ibrahim. Fa ahoana aloha ity toetr'andro niova hafahafa ity indray a? Ka izy ko, na za reto mba gaga. Niaraha-nahita ihany nge ireny lanitra manga teo ireny e. Izany manko, humm, tena nivadika mihitsy lesy ny andro a. Jereo ny lahy fa na ny ranomasina aza ity toa ohatran'ny mihamahery izany a. Ah, eny tokoa. Tena njany ara fa nilatsaka ny orana. Aleo lesy mitandrina ihany fa ohatran'ny hanoram-be tokoa nge izany raha ny fahitako azy e. Ohatran'ny ho ratsy izy izany an! Aleo aloha ahena ny hafainganam-pandeha ka! Dia mandeha moramora ihany aloha. Ny rivotra koa manko ity toa manomboka mitsoka mafy. Sady toa lasa nanonja be ny ranomasina. Oadray marina! Rivotra be izany orana izany. Sady toa ohatran'ny vaventy be ery izy izany. Mbola ity ry Ibrahim a! Ahoana ry Faneva? Mitandrema ihany fa toa ohatran'ny misy zavatra manindina be nge eo alohantsika io e! Oay! Tena vato be io ra Ibrahim a! Oay marina! Tandremo fa hidona aminy io tsika! Tandremo a! Maty tsika marina e! Ndry! Fa Ay! Aiza koa ary aho izany e? Ohatra hoe marina, ary toa eto amorom-pasika. Fa ahoana koa ary no nahatongavako teto e? Hum, fa aiza ary ity toerana ity? Ary nankaiza koa Faneva sy ireo mpandeha miaraka taminay? Toa tsy mba hitako eto akory. Dia ho maty an-drano ve? Hum. Hum, andraso aloha rangaha haka saina tsara aloha. Fa inona marina moa no tena zava-nitranga e? Hum. Ah, aleo mihitsy aloha maka saina tsara ka. Ah, izay, izay vao tena tsaroako. Tadidiko fa niova ho ratsy tampoka ny andro an, dia avy be ny orana. Dia niakatra be amin'izay ny ranomasina ka nidona tamin'ny vatobe dia nivadika avy hatrany ny sambo. Ie, ie, izay mihitsy ny zava-nitranga e. Dia izao eto amorom-pasika eto izao sisa. Izany hoe raha ny marina izany dia natsipin'ny onja tety aho. Dia izay izany no nahavotra ahy toy izao. Misaotra an'Andriamanitra aloha fa mbola tsy anjarako izany ny ho faty. Ary mba nankaiza ary ry Faneva sy ireo olona niaraka taminay e? Humm de de ho sanatria ve ka maty an-drano daholo e? Za mba tafavoaka ohatr'ahiny koa fa natsipin'ny onja any amin'ny toeran-kafa. Hein, de de aiza nefa? Humm, andraso aloha jerena eny amin'ny manodidina eny ka, sao de mba any ho any ihany manko ry zareo ko. Ah! Efa somary lasa lavitra ihany aho kanefa toa tsy misy na dia singan'olona iray aza hitako. Ireto potipotin-kazo ireto izao no tazako natsipin'ny onja eto. Ireo entana rehetra izay saika ho aterina koa izany izao mino aho fa levona any anaty ranomasina any daholo a. Andry, ary mba inona kosa ry tazako ry e? Andraso, andraso fa toa ohatran'ny sakaosy lehibe izy izany. Aleo aloha jerena sao mba misy zavatra azo raisina ao anatiny ko. Dia tsy mba hisy sakafokafo kosa ve ato e? Sady za zany efa tena gebaka mihitsy ka. Hum, ary tsy diso kosa ny eritreritroko. Reto koa misy biscuit maromaro. Ohatray, boatina sardine vitsivitsy. Oay! Ary inona daholo koa ireto e? Ary inona ireto izany ohatra i marina? Tena ilaina daholo ireto ka, tena ilaina ireto. Vilany, lovia, sotro, ity koa misy lampe de poche sy antsipika. Tena ilaiko daholo ireto ka. Izay ihany aloha izao no hitako ato. Ny sisa kosa toa inona izany e? Toa lamba sy akanjo mandon-drano. Mino aho fa sakaosin'izy telo mianaka izay niaraka taminay izao tiako. Mampalahelo kanefa inona intsony moa no azo atao eo e? Hum, hatramin'izao aloha dia tsy nahita aho na dia olona iray aza. Viva 98.8. Aleo tohizako ihany aloha ny fikarohana sao mba misy fanantenana ihany ko. Hum, ohatra e, tiako eto misy sakaosy kely anankiray. Ary mba inona kosa no ato anatin'ity e? Tss! Ndraso aloha e! Toa akanjon-jaza fotsiny ko. Raha izany dia aleo aloha ataoko ato anatin'ity ireto entana ilaiko ireto an! Zay! Dia aleo tohizana ihany aloha ny dia sao dia mba mahita zavatra hafahafa ihany ko. Humm, tena midanika kosa izany andro izany an! Marina tsy tena mandoa mihitsy. Humm, ohatry e! Ary iny ry lavidavitra hitako ry indray? Ary toa ohatran'ny olona anie izany fahitako azy izany e! Andraso hoe jerena akaiky ka. Oadray marina, teny ifaneva io, teny ifaneva mihitsy io ka. Andraso aloha jerena e. Oay! Oadray marina! Andraso! Misaotra an'Andriamanitra aho ary tena ao e! Mbola miaina kosa ny adala aa! Ary aleo aloha atao amin'ny fanaovana azy ka! Mety feno rano izao ny ao anatiny ao. Zay! Oatra e! Ary maratra koa anie izany lohan'ny adala izany e! Jereo fa tena mandeha rà be mihitsy. Andraso aloha e! Andraso aloha karakaraiko tsara. Ao! Ay, zay! Io kosa ka, io efa miratra ny masony. Aleo aloha bataiko ery amin'ny malomaloka ery fa midanika be kosa eto izany ko. Tena mandoa be mihitsy. Zay! Ary andraso. Aleo kosehako moramora amin'izay. Izay. Lasa aloha. Izay. Izay. Ohatrinona Faneva? Faneva, maheno ahy ve lahy e? Ah. Faneva. Fa ahoana ity ry Ibrahim? Oa, dray marina. Fa naninona lesy? Naninona zany? Aa, Faneva aza mbola mihetsika mahery aloha ialahy e! Maka aina tsara aloha ialahy ry Faneva a! Fa naninona tsika ry Ibrahim? Maka aina hoa! Fa aiza ity toerana misy antsika ity izao? Dia tsy tadidin'lah ve? Nidona tamin'ny vatobe anie ny sambontsika dia nivadika lty e! Mino aho fa natsipin'ny onja tety izao tsika dia izao mbola velon'aina soamatsara izao. Marina ve lesy ry Ibrahim? Eny hoa. Mba tsara vitana kosa izany tsika roalahy raha izany. Fa ahoana lesy ry Ibrahim? Ahoana lesy ry Faneva? Dia ho natelin'ny ranomasina mihitsy ve letsy izany ireo olona niaraka tamintsika ireo a? Dia tsy fantatro letsy a! Ialahy anie aloha izao no hitako e! Tena mampalahelo lesy izany. Hum. Fa ahoana tokoa lesy hoy ny vadiky ny andro tampoka iny e? Viva. Tena tsy nanam-po an'iny kosa aloha a! Ka ireny niarahana hita ireny ny hatsaran'ny andro ny maraina e! Kinanjo nivadika andro ratsy tampoka. Hum! Mbola nitahantsika lesy Andriamanitra ka aoka tsika mba hisaotra Azy ah! Ka raha ny fiheveran'lah zao de aiza marina zao ty misy antsika ity e? De tena tsy haiko mihitsy aloha ry Faneva a! Mbola tsy azoko veroka aloha hatramin'izao e! Raha ny fahitako azy aloha an! Ohatran'ny nosy angamba izy ity ko. Ka tsy ho very eto ve lesy tsika raha izany? Ahoana moa ny fomba ialantsika eto? Dia tsy mbola hay aloha letsy fa aleo aloha miandry eto ihany a! Sao mantsy mba ho sendran'ireny sambo mandalo tampoka ireny tsika ko. Hum. Ka na misy ary izany, dia ahoana hozy ialana fa tarany fa misy olona mila vonjy ety? Andraso aloha fa hitako letsy ny hevitra. Ndao ary tsika roalahy aloha haka kitay e! Dia ho hitan'ilay eo ny tiako hatongavana. Soa koa aloha fa nisy briquet taty a! Tena nisy nilana azy mihitsy ty ko! Dia inona lesy izany izao no mba tena eritreritr'lah amin'ireto kitay ireto? Fa aiza ary nareo zany ry Faneva? Nen'lah anie ny tahotra no lasa aloha fa tsy ny hevitra tokony hatao e! Hitan'lah, raha vao misy sambo mandalo tampoka eo an! Dia dorantsika eto ireto kitay ireto, azon'lah? Mino aho fa ho fantany avy hatrany fa misy olona ety raha vao mahita an'ilay setroka izy. Ohatran'ny mampime ahy lesy ialahy. Izany ve lesy tsy hevitra taingina? Iza koa lesy no heverin'lah fa hieritreritra an'izany eo? Ahoa ialahy? Izay letsy aloha no mba hevitro a! Fa raha misy ny an'lah arosoy dia raha mahita e! Aha, za aloha tsy mahita e! Fa na izany aza dia aleo tanterahana ihany aloha izany hevitr'ialahy izany sao dia mba mandaitra ko! Izay ahay, tsy laozan'lah manakiana eo fotsiny a! Faneva, Ortiz Faneva, mba hitan'lah ve ny zavatra hitako e? Fa inona lty zany hitan'lah zany e? Jereo, tazan'lah ve iny zavatra entin'ny onjy iny? Jereo an'lah fa misy zavatra natsingevan'ny onjy iny, iny. Oay! Fa inona tokoa lty iny e? Asa! Ortiz Faneva? An? Olona lesy iny entin'ny onjy iny e! Olona? Tena olona mihitsy iny e! An! Ndao haingana lesy vonjena ery amorom-pasika ery a! Tena le sipa niaraka tamintsika lesy iny ry Faneva! Tadidiko tsara mantsy ny lokon'akanjony. Jereo ny lahy fa nitondra an'le bouillet de sauvetage ny sambontsika izy. Viva 98.8. Andao haingana lesy vonjena fa mety mbola velona iny a! Haingana lahy ry Faneva a! Andao ary e! Tena le sipa tokoa ty marina. Ohatray. Zany hakanto no marina? Hay ve ka tena sipa manja be otran'izao ty e! Tena tsy naboziko mihitsy. Hum! Soa ihany lesy ry Ibrahim fa mba tony le ranomasina ka mba mora ny nahitana azy a! Eny tokoa letsy. Aa andraso aloha henoina ny fitepon'ny fony e! Henoina aloha raha mbola velona ko! Tena mbola velona lesy ry Faneva a! Aleo atao haingana ny famelomana aina. Zay. Eny fa nivoaka daholo ny rano tao anatiny. Tena avotra ihany koa lesy izy. Misaotra an'Andriamanitra. Tena tsara vintana izy fa naharay an'ity fiarovana tsy nampilentika ity. Lalina ihany lesy ny fitondran'Andriamanitra ka. Efa mba nanao ahoana izao ianao ramatoa kely a? Efa ao tsara ve sa mbola tsy tonga saina tsara? Fa aiza izany e? Fa naninona ary zareo a? Ka ety amorom-pasika izao ianao a! Hitanay nentin'ny onja ianao dia izao avotra soamatsara izao. Marina ve izany? Dia misaotra anareo izany namonjy anà. Raha tsy nisy anareo izany dia efa maty aho ohatr'izay. Humm, tsy misy isaorana izany e! Andriamanitra no tokony hisaorana fa Izy ange no tena nanavotra antsika ohatr'izao e! Na izahay roalahy koa aza anie ka natsipitsipin'ny onja ohatranao koa e! Dia isaorana tokoa izany Andriamanitra ry izy roalahy a! Mbola tsy anjarantsika tokoa angamba ny ho faty e! Marina mihitsy izany. Fa hono ary izy roalahy? Ahoana izay e? Ary mba aiza hoa reo telo mianaka niaraka tamintsika no tsy mba hitako eto e? Te ho sanatria ve natelin'ny ranomasina any ry zareo e? Dia tsy fantatra intsony aloha e! Efa may samy namonjy ny ainy koa moa ko! Tsy nanam-potoana hamonjena ny hafa intsony! Efa mba nijerijery teny amin'ny manodidina ihany aho fa tsy nahita e! Mino aloha aho fa rehefa tsy hita ohatran'izay dia efa natelin'ny ranomasina miaraka amin'ireo entana koa angamba ko! Humm! Tena mampalahelo kosa izany an! Indrindra moa ilay zaza niaraka tamin-dry zareo, zaza tsy manan-tsiny iny! Tena mampalahelo tokoa kanefa moa inona moa no azontsika atao e? Loza tampoka moa ireny, tsy nisy nanam-po an'ireny mihitsy tsika. Atao ahoana fa efa izay ngamba no anjarany e! Zao ry zareo a! Efa toy ny olona mifanakaiky moa tsika izao ka tsy tokony hifampihafahafa intsony. Koa tsara angamba raha hoe mba mifankahalala aloha e! Sa ahoana hozy nareo? Tena mety izay ka! Mety mihitsy izany ka! Izaho ary e! Salima no anarako ary avy any Madagasikara ny fiaviako. Hay ve e! Dia faly mahafantatra anao izany izahay ry Salima a! Faly mahafantatra ry Salima a! Izaho kosa no Faneva. Ary zato tovolahy tsara fanahy zato no Ibrahim. Faly mahafantatra anareo roalahy, ary dia mbola mamerina ny fisaorana tamin'izay vitanareo tamiko e. Humm, tsy misy isaorana izany ry Salima a! Samy olombelona izao ve dia hifanary e! Fa izao e, avelanay eo aloha ianao haka aina tsara a! Izay roalahy kosa andeha hiala neny hijerijery eny amin'ny manodidina eny aloha sao mba tazana eny ihany izy telomianaka. Inona ny vaovao hitanareo tany ry izy roalahy? Tsy nisy vokany ve? Eh eh, tsy nahita n'inon'inona intsony izay ko. Humm, mazava izany fa natelin'ny ranomasina izy telomianaka ko. Mampalahelo! Kanefa atao ahoana moa e? Dia inona moa izany izao no tokony hataontsika? Ahoana izany ny fomba hialantsika eto? Toa tena aty amin'ny tanin'ny jamba mantsy tsika izao raha ny fijeriko azy ko! Ka tsy mbola hita aloha izay hevitra hatreto e! Aleo mieritreritra sy miara mikaondoha tsara aloha vao manapa-kevitra. Sa ahoana hozy nareo? Izay mihitsy ka! Tsy misy azo atao aloha izao fa dia aleo mieritreritra tsara a! Ndry! Fa mbola tsy miverina ihany nga Ibrahim nilaza fa hanarato trondro teo ry Salim? Aa! Mbola tsy miverina izy ka! Mety mbola tsy nahazo kosa angamba izy matoa mbola tsy niverina ko. Ah, zay tokoa angambany ko. Reto ary aloha misy voankazo hitako tany an'ala tany e. Ao, mihinàna aloha sao dia vizana ambony ihany ianao ko. Misaotra ry Faneva a. 98.8. Tsy misy isaorana izany e. Ao, mahasoava anao io. Ka, ka mandra-pahatonga an'i Ibrahim aloha dia mba te hiresaka aminao e. E? Ka ambarako aminao ry Salima fa Malagasy toa anao koa ingahy e! Maninona tsara hoe ry Faneva a! Malagasy ohatran'ahy ianao o! Marina izany e! Andraso fa tantaraiko anao ange momba ahy e! Malagasy ray sy reny tany amin'ny faritra avaratra iny tokoa ry Salima a! Vao bevoka hono neny dia nilaozan'ny raiko niteraka ahy izay mianaka. Dia onjonjon'i neny irery no nanabe ahy e. Vao feno folo taona anefa aho tamin'izay dia nisy lehilahy arabo atao hoe Ali izay niaraka tamin'i neny dia io lehilahy io no nitondra anay taty Arabie Saoudite. Izany? Ee. Nampalahelo anefa fa maty tamin'ny lozam-pamoivoizana i neny sy ilay vadiny. Dia ny dadan'i Ali no nitaiza ahy. Izany hoe dadabe an'i Ibrahim koa izany raha ny heviny e. Izay ange no nahatonga ahy honina tanteraka taty e. Hay ve izany ny tantaranao e! Tsy nampoiziko mihitsy. Izany ve? Humm, ary tena mafana mihitsy anie izany resakareo tato izany e! Hitako mitovy mihitsy izany tady tongangy izany a! Sa ahoana e? Aza mampiresaka eo lesy a! Aseho aloha izay trondro nentin'ny lahy tany. Mba nahazo ihany sa tsia? Ie, reto letsy a, reto. Tsy dia betsaka akory kanefa zara aza mba misy harapaka e! Tsy aleo ve ketrehana haingana aloha reto e? Tena efa refina mihitsy ange ity zany ry Aah, Faneva e! anaovako azy re ry Ibrahim a! Aleo atony fa zay zao mety amin'ireo. Aza matahotra nareo fa ataoko tsara masaka mihitsy ireo. Reo ary e! Ataovy milay tsara tokoa ry Salim a! Ah, mais tena tsara kosa aloha ny nanaovanao an'ilay tono teo an! Zany Na tsy nisy sira aza. Sa ahoana ry Faneva? Elah marina lesy ry Ibrahim. Hafa ihany ange lty izany asa tanan'ny vehivavy izany e! Marina lesy nen'lah. Fa i Joe lesy a! Rehefa nieritreritra aho dia Tsy aleo ve fantarina tsara ity toerana ity? Indrindra moa ny any anatiny any. Sao mantsy mba misy hevitra mety hahavonjy antsika ihany ko. Mety aloha izany saingy tsy aleo ve rahampitso e? Efa somary taraiky ihany tsika mantsy raha hiditra any anaty ala any. Toa tena ohatran'ny mikitroka mihitsy ity ala ity ka mety an! Ho tratra maizina any tsika. Ka mbola mazava be letsy zao a! Tsika koa anie tsy andeha lavitra e! Somary miditra kely fotsiny tsika avy eo de miodina moramora manaraka ny morona sao mba mahita zavatra any ho any ihany ko! Marina tokoa izany! Sao dia mba mahita sambo na lakana eny tokoa tsika? Ka andao ary e! Tonga dia ahorony daholo ny entana. Sao taraiky eo ty any. Hum! Ary tena mikitroka be mihitsy ange izany ala izany e! Marina lesy ry Ibrahim raha mba misy olona hipetraka aty. Ny bibidia izao no inoako fa betsaka aty a! Izany tokoa ve? Aza hitako marina. Za mantsy tena mahatahotra, indrindra moa fa reny bibilava ireny. Humm. Ireny angaha moa maninona raha tsy hoe kotabainao na vonoinao e! Viva 98.8. Aleo aloha alamina ihany ny sain'i Salima fa raha izao fikitroky ny ala izao aloha dia tsy ilaozan'izany tokoa e! Aleo ny maso fotsiny no atao folo. Ohatray marina! Io tokoa ary! Tandremo ry Faneva a! Bibilava be tokoa io alohantsika io! Tandremo a! Ohatran'ny mampime ahy koa nareo reto ka. Toa tena saro-tahotra loatra. Biby lava mbola miolakolana amin'ny hazo ve lesy dia mampitahotra. Aza dia manao an'izany kosa ianao ry Faneva a! Tsy vita mora tokoa anie raha voakaikitr'iny biby lava be iny teo e! Tsy hitanao angaha ny habehany teo? Manoatra noho ny vata-pe mihitsy! Marina tsy tena nahangoritsina mihitsy ny tenako iray manontolo nahita azy teo! Za koa aloha ohatranao ry Salima, aleo ihany letsy elah mitari-dalana fa tsy maninona, na izany aza aleo mitandrina fa tsy mivazivazy anie ny bibilava sy ny bibidia aty anaty ala aty e! Ka mba hanalana an'ity ala mikitroka ity aloha dia mba tantarao anay kosa hoe ry Salima hoe ny antony nahatongavanao taty e. Ahay, tsy afeniko anareo aloha fa voatery niala tany Madagasikara mba hitady vola izany. Satria sahirana loatra ireo ray aman-dreniko, nanapa-kevitra fa hikarama mba entiko hanampiana azy ireo. Fa rehefa nikaroka ary aho dia mba sendra namana iray izay. Niteny tamiko io namana io fa misy orinasa mitady vehivavy hiasa hono taty Arabie Saoudite. Ary tena tsara karama be hozy izy. Dia nahadihadiako avy hatrany ary momba an'io asa io. Ka rehefa fantatro fa nisy marina tokoa dia nanapa-kevitra fa handeha. Indrisy anefa fa tsy araka ny noeritreretiko ny zavatra nisy. Lazaiko anao fa tena fahoriana niandry ahy. Koa rehefa ela nieretana ka tsy zakako intsony ny fijaliana dia Nanapa-kevitra fa hitsoaka. Naleoko mihitsy nitsoaka ry izy mirahalahy fa mafy loatra ny fampijaliana nahazo ahy. Dia iny za nihaona taminao iny ry Ibrahim. Humm, hay ve izany no nahazo an'ity sipa ity e? Tena nampalahelo kosa raha izany e! Nihevitra ny hikasaky ny mamy izy izany kinanjo sendra ny mangeroka. Loza kosa izany! Tsy tsapanareo ve hoa fa ohatry ny hoe efa nandehanantsika izany anie ity lalana alehantsika ity e! Sa ve za manofy ry zareo? Ka na izaho koa ara ohatran'ny mahatsapa an'izany an! Fa ahoana koa ary izany e? Tena voan'ny tambery tany angamba tsika? Hum! Dadany indray izany nahazo antsika izany an! Aina very fotsiny izany no nandehanana teo ko! Ka ialahy ihany no nisisika nandeha eo ko! Aa! Aza ifandirana tsony re zany e! Efa vita iny! Ny mety zao a! Dia andao haingana aloha tsika hivoaka haingana ato anaty ala ato sao dia ho tratra maizina ato! Aleo eny amorom-pasika eny tsika no hiandry ny maraina dia rahampitso mieritreritra an'izay tokony hatao indray. Oadray marina! Vonjeo! Vonjeo aho fa latsaka ato anatin'ity lavaka ity ry roalahy a! Tena loza lesy ity marina. Tena mandreraka lesy. Iza moa no nanapo fa hisy lavaka ohatr'izao? Tena olana be ity ry Ibrahim a. Ny andro anefa ity efa maizina rahateo. Fa na izany ara tsy maintsy mitady hevitra haingana isika mitsam fa maty eo io zanak'olona io e. Vonjeo haingana ary reto a! Maty aho e! Maty ato aho! Aza matahotra intsony ianao fa ho avy izahay hampakatra anao ao e! Dia inona lesy no atao ry Ibrahim a? Andraso aloha e, andraso aloha hieritreritra kely aho. Hay, hitako ny hevitra. Andao aloha hitady hazo lavalava isika sy ialahy na izay mitovy amin'izany an! Dia iny no hisintonantsika azy eo ko! Marina tokoa lesy izany e! Andao haingana ary e! Mba tantara be koa lesy ny fomba nampakarana an'i Salim tao anaty lavaka tao a! Toa lalindalina ihany mantsy ilay lavaka. Soa aloha fa nisy an'iny fakan-kazo lava be iny fa raha tsy izany dia nanahirana ihany. Ka ny fampiakarana azy lesy tsy dia naninona fa ny tena nahalasa ny saiko dia izao a! Ahoana ireny faty tao anaty lavaka ireny? Ahoana no nahatongavan'ireny tao ity ry Faneva? Mazava anie izany fa misy olona eto amin'ity toerana ity e! Ka na za koa ary ange mba gaga e! Tsy atao imason'lah fa nitsangana mihitsy ny volon-dohako raha nahatsikaritra fa faty daholo ny eo ambany eo. Soa ihany aloha fa efa voaraintsika ny tanan'i Salima vao fantatra hoe faty nge ny ao anatin'ny lavaka ao e! Tena nihoraka mihitsy kala ka safotra avy eo. Ortely Faneva, avia, jereo ny lahy fa efa nahazo aina ihany Salima. Isaorana lesy Andriamanitra fa velona soamantsara ihany izy a! Salima, Efa tsy maninona ve ndry? Tena tsy nampoiziko mihitsy iny zavatra hitako tampoka iny ry izy roalahy a! Hay va re ka faty daholo ny niandry tao ambany tao e! Tena loza tokoa aloha iny fa tsy atao mason'i Salim e! Hum, zao nisy ry zareo an! Marina aloha fa tena loza iny e! Nefa tsy maintsy mivonona amin'izany tsika manomboka izao an! Tsy fantatra mantsy izay manaraka mbola hiseho an! Aty anaty ala anie tsika e! Atanjao tsara ny saina fa mety mbola ho betsaka aza ny tsy ampoizina an! Ary tena resy tory teo lesy Salima marina. Efa tena reraka angamba ka tsy nahataty intsony ko. Aleo ilay tsy izy hatory fa tsy. Henjana kosa anie raha izay tahotra any anjady taminy izay e! Fa zay aloha dia marina e! Fa zao tokoa lesy ry Ibrahim a! Lasa ihany aho ny saiko tamin'ireny faty be dia be ao anaty lavaka ireny. Mba fatin'iza doholy ary ireny e? Ka na izaho koa ary anie ry Faneva mba velom-panontaniana ihany e! Maty naninona daholo ary ireny ka? Matin'ny aretina ve sa maty novonoina? Izay izao ny fanontaniana mipetraka ato an-tsaiko ato. Asa tokoa lesy! Dia tsy fantatra marina aloha. Fa ny mahagaga ahy fotsiny dia ahoana no navelany hanjaka tao fotsiny ireo razana ireo fa tsy mba nototofana akory? Misaotra anareo ry zrolahy fa raha tsy nisy anareo angamba dia asa izay nahazo ahy an! Ankehitriny aho tena feno toky tanteraka fa mana-namana tokoa manana anareo. Tsy misy isaoranao zany ry Salim a! Fa ny tsara dia aleo tsika tsy hifanalavitra tsony a! Mety mbola ho betsaka mantsy ny fandrika raha toy ireny. Marina tokoa aloha izany e! Fa izao e, ny andro toa efa mazava ka aleo tsika tsy hiandry ela tsony fa tonga dia manainga amin'izay kosa e! Angony daholo izay entana azo entina dia lasa tsika. Ndao ary e! Ary aleo aloha afatotro tsara ity akanjoko ity fa manelingelina. Zay. Andao amin'izay ary e! Andray marina. Hay ve ohatran'izao ny tena kanton'ity Salim ity e! Hum! Tena tsara tarehy kosa ity sipa ity marina a! Humm. Efa mba ela ihany kosa izay nandehanantsika izay fa tsy mbola nisy tapingan'olona foana na tanàna mba tazana mihitsy ka. Tsika anefa ity an, efa tafiditra anaty ala tanteraka. Aleo mitandrina ihany aloha amin'ny lalana tokony handehanan'ny tongotra fa matetika betsaka ny fandripandrika aty anaty ala aty a! Tandremo a! Aleo aho mba eo ampovoaninareo roa raha izany ko! Tsy hijanona any aoriana any intsony kosa aloha aho e! Ehe, aza dia saro-tahotra loatra ianao ry Salima a! Ny tahotra koa ange ka tena manary indraindray e! Eny ary e! Avy etsy ary ianao dia ao fa ho tantanako mihitsy. Chut chut chut! He! Moramora aloha nareo! Tsy henonareo ve izany feon'olona ohatran'ny mingonongonona izany e? Aleo hoe henoina tsara! Moramora nareo an! Zay! Aiza akory zao ze olona eo e? Ndao amin'izay rangahy andeha tsika, tsika koa ve dia hiandry eto fotsiny e? Tsy aleo ve tohizana ihany ny dia aloha? Oka letsy aloha ry Faneva a! Izay be dohiky izay anie no mahavoa an'lah e! Aleo aloha jerena tsara hoa! Reny aza, reny ary nen'lah! Hitan'lah tsara angamba ireny olona ireny a! Tsy diso mihitsy lesy ny eritreritro a! Hitan'lah ireny a! Andriamanitra o! Fa olona inona koa reto? Reto ve tsy olon-dia? Jereo ny orony sy ny sofiny fa misy kavina be daholo. Ary mitovitovy daholo anie izany endriny izany e! Jereo fa salaka fotsiny ny eny an-kodiny. Traitraitra! Jereo fa mizotra mitondra kalaza sy lefona daholo ry zareo. Ty vao tena loza marina a! Boris Roland a! Marina tsy olon-dia mety mamono olona mihitsy ireto an! Hum! Mety ho marina aloha izany voalazan'i Salim izany e! Jereo fa mirongo fiadiana tokoa nge ry zalahy izany e! Hafahafa tokoa aloha ireto an! Ho sarotra ihany ny antoko olona ohatran'izao ary avy aiza ka ho aiza ary ry zareo ireo izany e? Manao fisafoana ve sa avy nihaza kosa? Mety avy nihaza tokoa angamba ry Ibrahim a! Tsy hitanareo angaha iny lambo dia matavy be lanjaina iny? Andriamanitra o! Hitanareo ve ny zavatra ataony? Fa inona koa ary ity e? Soa ihany fa lasa ry zareo teo. Tena miverina indray ny tahotro ry izy roalahy a! Inona no ataontsika? Tena tsy mahatoky amin'ireny fihetsiny ireny teo kosa aloha aho e! Aiza ve dia katsakatsana ny amin'ny kalaza tsy ananany antra mihitsy ilay lambodia. Aa! Mino aho fa tena mihinan'olona mihitsy ireny ry izy roalahy a! Ehe, tsy misy an'izany re eo ry Salima a! Lasa diso mandefa eritreritra any amin'ny tsy izy kosa ianao izany. Mihinan'olona ahoana koa izao ireny? Ka tsy hitanao kosa ve ry Faneva ireny fomba nanaovany an'ilay biby teo ireny a! Tonga dia triariny sady rasarasainy tsy nananany antra mihitsy. Tsy vitan'izany fa tonga dia arapany manta amin'izao fotsiny, tsy mba nandrahoana akory. Hum. Andao amin'izay tsika hiala eto e. Mino aho angamba fa fa lasa lavitra ireny izay. Mialohan'izany aloha dia ndao aloha alaina haingana ireo ambin-kena sisa tsy lanin'ireo sitranay mba vatsy kibo an. Ohatran'ny mbola misimisy ihany mantsy ireo navelany teo ireo ko. Fa vatsy kibo ahoana koa izany ry Ibrahim a? Ho hanina re izany ry Salima a! Ianao angaha tsy mba noana e? Zara aza zareo mba namela an'ireo teo ko. Za aloha tena hihinana mihitsy a! Efa tena refon'ny hanoanana aho izany ry reto ka! Marina aloha e! Mandehana nareo raha hihinana fa za kosa aloha tsy mba mazoto amin'izany e! Mampiomehy mihitsy ianao ity ry Salima a! Tsy hihinana aiza eo ianao rehefa mahatsiaro noana e! Andraso fa ataoko tsara tono tsara io dia ho hitanao eo ny tsirony. Sa kosa bibilava no tianao hohanina? Oh ry Srola a! Ahoana e? Tsy hitanareo ve io ohatran'ny kodiarana diana kodiarana mantsy e! Io mamariparitra ny tany io. Aiza izany e! Ohatray. Ordiry fa nefa marina tokoa izany fa tena dian'ireny fiara tsy mataho-dalana ireny tokoa letsy io a! Izany hoe misy olona hafa ankoatran'ireo olon-dia ireo koa izany aty a! Ka raha izany ve tsy aleo ve tonga dia arahina iny lala-masaka iny? Mino aho fa mety misy tanàna izany any aloha any, sa ahoana hozy nareo? Tena mety tokoa aloha izay ka! Tsy maintsy misy tanàna any. Mety ho tsara vintana ihany tsika raha tsy misy indray ny sampona. Andao tohizo haingana ary ny dia e! Fa aiza ihany ary ity tanàna e? Za zany efa manomboka ho reraka mihitsy ka. Oay marina. Misy inona e? Fa iza koa ireto miaramila mirongo basy ireto? Miaramila? Ary tena mipoitra tampoka avy any anaty ala any nge ry zalahy zany e! Sady tonga dia manakan-dalana fotsiny tsotr'izao. Faneva, Aoka aloha tsy hisy hetsika tsika a! Aleo apetraka amin'ny tany moramora ireto entantsika ireto a! Dia izao, atsangano moramora fotsiny ny tanana, moramora a! Aharo miresaka anie ry zareo izany fa ohatran'ny tsy fantatra mihitsy izay teneniny e! Inona ary no tiany atao? Loza indray ity marina! Sendra ny tsy nampoizina indray tsika ity! aloha fa tsy naninona ry zareo fa nahafatiny fotsiny ny tananay dia nasainy nandeha nanaraka azy. Tsy fantatra anefa hoe hoentiny ho aiza. Hay! Tena misy tanàna marina ry zareo. Jereo fa misy trano bongo maromaro ireo. Ary tena misy mponina mihitsy izany anie aty e! Ary inona koa izany feon'anjomara manakoako izany? Eny tokoa. Mety ho fampilazana any an-tanàna angamba ny dikan'izany. Marina tokoa izany. Eny tokoa. Jereo fa mivoaka daholo ny olona rehetra. Mivoaka daholo vao nare an'ilay feon'anjomara. Inona ary no hitranga e? Jereo anie e! Jereo fa karazana foko iray mihitsy angamba ry zareo ireto ka! Mitovy tamin'ireo hitantsika tany anaty ala iny anie ny endriny sy ny fitafiny e! Tena marina ny anao ry Ibrahim! Ireto mihitsy izany no tena tompon-tany eto e! Ndry! Ary iza koa io rangahy lehibe fotsy hoditra mibaby tanana io? Tena miendrika olona masiaka mihitsy anie raha ny fahitako azy izany e! Jereo fa misy karavasy mihitsy io am-balahana io! Io angamba ny lehibe an'ireo miaramila ireo e! Fa inona kosa ary no ataon-dry zareo aty anaty ala aty e? Sa ve misy toby famaharan'ny miaramila koa ny aty? Hum! Manahy fa ohatran'ny tafiditra aty amin'ny kizo tsika raha izany ry izy mianadahy a! Io rangahy fotsy hoditra io izany no lehibe mandidy eto? Jereo fa baikobaikony daholo ny iray tanàna ary dia manaiky izay lazainy avy hatrany an! Izy koa aza toa mahay ny fomba fitenin'ireto olon-dia ireto mihitsy. Ô ry zalahy! Haingakaingana nareo fa ao ireo olona babontsika ireo e! Dia eto miditra ary amin'ny biraoko ary! Ho avy any aho rehefa avy eo! Haingakaingana lisany e! Tena mampatahotra ity vazaha be ity marina a! Marina tsy tena olon-doza ity raha ny fijeriko azy. Dia inona izany izao ny zavatra mety hitranga? Zany Colonel Bob! Za koa no mandidy sy manapaka eto. Tsy misy olona mahazo miditra eto amin'ity nosy ity raha tsy mahazo alalana avy aty amiko. Ko manontany anareo ireo aho, ahoana no nahatongavanareo tato? Ary inona marina no tena anton-dianareo? Azafady tompoko fa tsy nieritreritra ny handeha ho ety mihitsy izay ka. Sendra ny loza tampoka dia tonga teto tsy fidiny tompoko. Toy izao ambarako anao izao tompoko ny loza nianjady taminay. Dia toy izany mon colonel no nanjo anay ka nahatonga anay ho tonga teto. Zara aza mba tsy maty fa natsipin'ny onja teto ko. Hay! Raha zany ny zava-misy marina dia tsara vintana zany nareo velon'aina soamatsara. Ka anefa aleo tsoroka aminareo fa tsy ho afaka eto tsony nareo. Zarako aza satria mila olona aho. Koa arahabaina zany nareo tonga soamatsara eto e! Oh, ry Zrolahy a! Viva ahoana e? Mba azonareo ve hoa ny tian'ilay vazaha be iny holazaina e? Mila olona ataony inona hono ilay vazaha be iny? Aza hitako marina a! Dia inona reto izany no atao fa tena tafiditra anaty kizo tokoa tsika ity a! Hum, tena tantara be tokoa ity ry Ibrahim a! Inona tokoa no atao e? Chut! Aoka aloha tsika tsy hikoropaka fa tokony ho tony tsara e! Aleo aloha arahana izay teniny dia ho hita eo ihany izay atao. Andriamanitra ô! Inona indray re ity manjo anay ity e? Ilainay ataony inona anefa hono tsika? Ohatran'ny manahy be ihany ary izy roalahy ka. Tsy hoe manakivy anao ary Faneva sy Salima fa tena olon-doza mihitsy ity Colonel Bob ity raha ny fahitako azy. Toa ohatran'ny tsy azo vazivaziana mihitsy a! Za koa aloha mahita an'izany e! Kanefa aleo aloha ialana nenina ihany sao mba azo ifanarahana. Aleo za mihitsy no hiresaka aminy. Dia ho sahanao ve izany ry Salima? Toa ohatran'ny tsy ho laitra kisoka mihitsy mantsy izy raha ny fahitako azy ka. Tsy misy mangidy tsy andramana izany eo ry Faneva a! Aleo tonga dia anatonako eo mihitsy dia ho hita eo izay lazainy. Ah, tena tsy misy fika mihitsy ry reto a! Za indray aza mivandravandra any fotsiny. Eny ary izy fa manatona aty amintsika. Aleo aloha mody manao mampalahelo sao dia mba mamindra fo ihany le colonel be ty. Andeha ho aiza tsara hoe nareo? Malahelo aho milaza aminareo fa tsy ho afaka eto amin'ity toerana ity intsony nareo. Vonoiny tsara ny hery sy ny saina fa araka ny lazaiko anareo dia mila olona hoa zay. Koa noho izany, tsy afaka ny hamela anareo handeha izany aho. Tandremo anefa sao mieritreritra ny handositra fa tsy ho afa-bela eto izany nareo! Tsarovy fa miaramila efa tsara hofana ny manara-maso anareo eto. Tsy misy mivazivazy aminareo eo! Mazava! Dia ahoana ary ity ry Ibrahim? Inona no atao? Fa tena lasa gadra ato nge tsika raha izany e. Ah, tena mila mitady hevitra kosa tsika ka. Ah, tsy afaka letsy aloha tsika raha amin'izao ah. Tena tsy afaka. Inona nefa ny azontsika atao eo ka? Aleo aloha jerena tsara ny zava-misy an, zay vao manapa-kevitra. Tsy maintsy mitandrina tsara tsika raha te ho velona an. Mino aho fa tsy azo anaovana kinanga tokoa ry zareo ireo, ary tena tsy hitsitsy mihitsy ireo an. Tena loza mihitsy ity marina. Vao mainka hitombo avo roa heny ity ny fahoriako sy ny tahotro. Dia inona moa izany fa Dia tsy maintsy miandry ny rariny sy izay lahatr'Andriamanitra eto izany tsika ko. Tena le vazaha be indray ity tongo ity marina. F'inona indray izao no lazainy? Ô ry zalahy! Eto aty io tovovavy babo io. Ho eto aty fa misy ilaiko azy e! Haingakaingana nareo sao tsy izao! Fa ahoana kosa izany sefo a? Fa babo ahoana moa izay no hidinao ato e? Zay nga moa nanao ratsy? Mangina lah! Ampangino zalahy ny vavan'io bandy io a! Sao dia ataoko mahita faisana io a! Tapeno any zalahy ny vavan'io bandy io a! Raha mbola miteny io tonga dia vitaiko! Aza miteny intsony ianao ry Faneva a! Avelao re ireo namako ireo fa ity aho raha izaho no tadiavinareo e! Zay mihitsy! Tsarovy tsara fa rehefa tonga eto aho dia ze tiako no atao! Mazava angamba izay. Ndao eto manaraka aty izy. Zao no izy ry ramatoa kely a! Mila tovovavy tsara tarehy ohatranao aho. Ko raha manaiky ianao dia tsarovy fa ho avotra soamatsara ireo namanao ireo. Tadidio fa miankina aminao izany no antoka haveloman'ireo roalahy ireo. Ka ahoana? Hanaiky? Tena olo tsy vanona ianao rangahy ty a! Raha za kosa aloha dia tsy hanaiky an'izany e! Ary mialà ianao fa aza manatona ahy eo! Andraso fa raha vao manao atery eo kosa aloha dia avy hatrany dia tsindromiko amin'ity antsy eto ambony latabatra ity. Mampime ahy ianao ry tovovavy. 98.8. Fidifidio kely ny teny avoaka a! Tsy fantatrao angaha fa eo am-pelatanako ange ny ainao e! Ekeo fotsiny ze lazaiko raha te ho velona ianao! Mazava! Mba nanahoana ary zay zao Salim any e? Marina le tsy tena nanaovan'iny colonel iny vinany iny angamba zao iny zanak'olona iny. Tsy mba mahatoky an'iny zany aho ry Ibrahim. Fa za kosa aloha raha za no afaka eto de iny no enjehako voalohany e. Ohatran'ny mampalahelo ahy mijery an'i Faneva. Viva. Na tsy niloa-bava aza ny adala dia hitako taraiky amin'i Salima ihany. Miharihary ny hasarotam-piaro ny amin'ny zoko, hany ka te hanangam-bovona mihitsy ny adala. Za anefa mino fa tsy ho afa-bela any tokoa iny tovovavy iny e. Tsy misy ny azo atao ny aminy ko. Tsy maintsy miandry ny rariny eto isika satria voagadra ato. Manahy mafy mihitsy aho ka. Araka ny baikon'ny vazaha be izany an, dia tsy maintsy mandeha miasa hono tsika ry Faneva an. Tsy fantatra anefa hoe inona izany asa izany. Mino aloha fa tsy ho mora an. Ka raha izany lesy ry Ibrahim dia aleo mba mangataka sakafo aloha fa tsy hahavita asa izany nge tsika raha tsy misakafo ohatran'izao e. Ah marina lesy ny an'lah, andao tokoa ry resaka amiko, tsy misy mangidy tsy andramana izany letsy a. Ato mba nanaiky nanome sakafo kosa lesy le tsy valahara iny ry Ibrahim. Mba sahy kosa aloha lahy niresaka taminy e. Ahoana moa lesy no tsy sahy? Efa hainy ity hoy Rainimanonjako. Loza lesy ity ry Ibrahim fa tena lasa andevo aty tsika e. Andraso aloha. Chut! Aza miteny mafy eo aloha lahy fa ohatran'ny mijerijery aty anie lery izany e. Le mpiambina iray io izany ohatran'ny mijery aty a. Tohano tsara fotsiny ny aina a. Tsy fantatro izany asa miandry antsika izany. Aleo koa mitandrina fa tena tsy mitsitsy mihitsy tokoa anie ireto izany e. Tsy hitan'ny lahy fa sady mifoka rongony mihitsy anie ry zalahy ireo no migoka toaka e. Tsy hisangy mihitsy ireo rehefa azoazony eo. Fa inona ry Tito fa nefa izany horakoraka any ivelany any izany a! Henoy anie e! Misy anjomara maneno koa izany, andraso anie jerena! Hoy ry Tito fa nefa, Andriamanitra ô! Avia ialahy fa tena zava-doza ity! Fa misy inona lesy a! Oadray marina! Tena tsy rariny kosa lesy izao a! Tena fampijaliana ankitsirano hita maso lesy izao a! Sady le olon-dia mihitsy nge lesy no nampijalian-dry zalahy io e! Fa nanao inona hono lesy io olona io no ampijaliana ohatr'izao? Dia tsy fantatro mihitsy lesy a! Nefa na izany aza, tsy rariny mihitsy kosa aloha izao e! Tena tsy matahotra an'Andriamanitra mihitsy ireto miaramila ireto ry Faneva! Jereo fa falifaly sy mihorakoraka ery le tsy valavo eo mijery ny fijalian'ilay olona, mijery an'lah! Tena maratra be mihitsy anie izy e! Hitanareo tsara izao angamba? Raha tsy fantatrareo an'izay mbola tsy nahita dia ohatran'izao no mahazo an'izay olona mivadika amin'ny lalàna. Noho izany mbola manamafy aho mitandrema fa tsy misangy mihitsy aho fa ataoko mihinana izay tratrako. Humm, tena tantara be ity Ra-Ibrahim a! Manoatra koa no reny tamin'ny andron'ny fanjanahantany ireny. Tena fampisehoana amintsika ireny ry Faneva, izany hoe tsy mitsitsy mihitsy izy izany raha vao manao kinanga io, ka dia asehony ireny mba ho fampihorohoroana antsika fotsiny ka. Ah, tena mba tsy zakako kosa lesy ry Ibrahim ny mahita olona ampijaliana ohatr'ireny e! Elah ty koa letsy, iza moa no hahazaka an'ireny fa hanao inona amin'ireo miaramila be dia be ireo aza moa elah e! Mino aho fa raha vao mihetsika eo ialahy dia miala any koa ny poa-basy a! Tena loza iny zavatra nitranga niaro habibiana iny. Izany ny atao hoe fampijaliana tsy roa mahatana. Tena olona tsy matahotra an'Andriamanitra mihitsy ireto miaramila ireto. Fa mba lasa ihany hoa ny saiko amin'ireto miaramila ireto e! Miaramila avy aiza marina ary izany izy ireto dia inona koa no mahatonga azy ireo hitoko zehatra eto amin'ity nosy ity? Sa misy zavatra ketrehan-dry zareo eto? Mety misy harena betsaka angamba eto dia mifikitra eto ilay tsy valahara ireo. Ry zareo tompon-tany moa amin'izany tsy mahalala n'inon'inona fa manara-kefa fotsiny. Mody rebireben-dry zareo amin'ny fisotroana sy fifohana dia variana miesona eo. Dia miomany ry Salima fa miala any indray ilay colonel ndoza iny. Mandreraka mihitsy na mijery azy aza. Manao ahoana ianao mademoiselle? Efa ça va tsara ve? Viva 98.8. Ary maninona ho'a ny chérie-ako no tsy mba miteniteny mihitsy e? Sa mbola matahotra anah foana? Izao fotsiny lazaiko aminao hoe, raha manaiky anah ianao an, dia ianao no mpanjaka vavy eto amin'ity nosy ity. Tsy misy mahory anao izany eto e. Dia tsarovy fa ho sambatra be ianao amin'izay fotoana izay. Za koa anie olona tsotra rahateo e. Ka ahoana? Raha ny marina dia tsy manan-tsafidy ianao e. Kanefa mbola manontany tsotra anao aho. Ok, hanaiky ianao sa tsy hanaiky? An? Chérie-ako ah chérie-ako, sao dia heveran'ilay mianasofiny ity fa zazakely ary aho ka ho azony tambatambazana ohatran'izany. Sh! Za kosa aloha tsy hanaiky hiaraka amin'ilay vazaha be ratsy fanahy ity e! Raha ny marina anefa dia tsy manan-tsafidy aho fa eto am-pelatanany. Dia inona ary izany no ataoko e? Tsy maintsy manaiky ve izany sa ahoana? Raha tsy hanaiky anefa dia inona koa no hitranga? Andriamanitro ô! Ampio aho fa tena miady mafy ny saiko. Ahoana indray ny fomba hialako eto anatrehan'ity bibidia iray be ity? Afaka tany amin'ny maizina aho ity kanefa tafiditra aty anaty lavaka indray. Hay ve ny titre faneva ka fitrandrahana vato sy volamena ohatran'izao no ataon'ny colonel Bobo sy ny tariny ety a! Tsy mba nampoiziko nisy an'izany mihitsy lesy takiako. Dia izay izany no mahatonga an-dry zareo ireo ho tamana eto ka manandevo loatra an'izao ve ity? Tena loza tokoa aloha ity mahazo antsika ity. Iza tokoa moa lesy ny hanam-po an'izao e? 98 points. Tsy hitan'ny lahy koa angaha ry Ibrahim fa misy olon-kafa koa ange ampiasainy ato e? Toa ohatran'ny olona avy any amin'ny firenena hafa mihitsy ary. Ka fantatro tsara ka. Za koa anie mino fa mety ho azon'ny babo tany ivelany tany zao ireo sasany ireo e, dia zao ampiasainy aty zao ka. Tena ody tsy vanona mihitsy letsy ireo mpikarama anaty ireto ka. Rafaneva, Rafaneva a! Aleo letsy aty amin'ny ankavanana indray no trandrahantsika. Ohatran'ny mandomando sy malemy mantsy ilay lavaka nandidintsika sy ianao omaly a! Tena tsy matoky lolo a, sady efa misy olona mitrandraka sady koa anie ao zao e! Ka andao ary e! Aleo marina lesy mifindra fa inona tokoa moa iny fampisisihana iny e! Marina aloha fa somary feno vatovato aty amin'ity faritra ity kanefa aleo alaina mora ihany e! Vita foana ny anarany. Fa nefa sh! Tandremo fa misy mpiambina iny a! Aleo aloha tsy miresaka intsony sao dia mahita an'izy eto tsika. Jereo ny fotsiny ny anaovany an'ireo sasany izay mba maka aina kely anie e! Toa tsy ananany hanitra mihitsy ity e! Velesiny amin'ny karavasiko. Ohatran'ireny omby ireny, tsy mivazivazy tokoa aloha zalahy fa nefa fa dia aleo mitandrina. Hum! Dia izao foana moa izany ny iainana? Na ny masoandro ara mila tsy ho hita intsony fa miala maraina be dia hariva vao miverina. Amin'izay indray sakafo tapa-kibo no mba hohanina. Mikapoka amin'ny karavasy moa amin'izay mangony fotsiny. Fa raha vao mba maka aina kely, tena tsy rariny e! Kanefa tsy afaka ny hanao inona moa eo anatrehan'ny vesandry. Mino aho aloha fa mbola hahita tokoa ireo mpampahory ireo e! Hivaly aminy izao ataony amin'ny tsy manan-tsiny izao. Indrindra moa ireto tompon-tany mahantra. Sady efa alaina ny harenany dia mbola ampijaliana ohatran'izao ihany koa. Andry, Ity e! Fa nisy nandre ny tily faneva? Nisy nandre ny ambadika an'izany e! Ahoana no toa mandositra maka aty daholo ry zalahy zany ity e? Tena loza ange ry Ibrahim e! Fa ahoana e? Nihotsaka hono ilay lavaka atsy ambadika atsy. Oay! Ndao aloha hiala eto haingana e! Sao dia mba miitatra taty izany fihotsahana izany? Andao haingana ry lesy, tena loza tokoa ity izany e! Aleo mailo a! Aleo mivoaka ny ivelany mihitsy aloha raha azo atao ka! Soa ihany lesy fa tafavoaka tao e! Tantara be nge ra Ibrahim fa misy taraiky nge hono ao e! Efa daho ny tototry ny tany ao. Izany ve ry ty? Eny oa! Tena mampalahelo kosa lesy izany e! Ary tena nanana sanjira ihany izany tsika roalahy a! Tena tao amin'ilay toerana nialantsika mihitsy ity nontsaka io a! Soa ihany re tsika efa niala tao fa raha tsy izany dia maty tao koa! Za anie efa mahamahana ihany Rafandriva e! Tena sanjila tokoa lesy izany e! Mbola mitaha antsika ihany Zanahary! Sa ahoana hozy ialahy? Tsy atao mason'lah lesy ry Ibrahim fa tena efa mahakivy ahy mihitsy izao asa terivozona ataontsika izao a! Aiza ve lesy dia miasa foana kanefa na ny sakafo hohanina aza zarizary. Ny loza nahazo azy tampoka efa dahy ireny koa moa mbola mampanahy be ihany. Tokony asiana fiheverana ihany lesy izao a! Dia inona no atao hozy ialahy e? Ndraso ary e! Ndraso fa hangataka fihaonana amin'ny kolonely tsika sy ialahy. Iangaviana izy mba hanome sakafo ara-dalàna fa tena mafy loatra lesy ny asa. Mila tohan'aina tsara mantsy ny asa ohatran'izao lesy e! Tsy izany intsony ity e! Fa inona e? Izay hevitra ialana eto izao no tokony ilana fiheverana. Raha izao mantsy no toa dia tsy maintsy ho faty eto koa nge tsika e! Izay aloha e! Ka ho faty any ve lesy e? An! Tsy aleo mba miala nenina ihany aloha? Misy marina ihany ireny tenin'i Faneva ireny ka! Nefa amin'ny fomba ahoana e? Ny fanaraha-maso eto vao tsy mitsahatra mihitsy, na izany aza aleo aloha mandinika tsara ka! Zay vao manapa-kevitra. Tsy vita mora aloha raha ny fialana eto an! Aleo miandry kely dia ho hita eo ihany izay atao rehefa tonga ny fotoana. Ampaherezina fotsiny aloha Faneva mba Mampiakatra moraly fa tsy maintsy ho avy ihany ny fotoana ialana eto ka. Noho ny fiangavian'i Ibrahim aloha dia naleoko ihany niaritra ihany aloha. Sady toa ohatranoatra koa ny ledala. Ka na efa nijaly toy izao aza dia aleo ihany miafy eto ihany. Viva 98.1. Raha izaho kosa aloha tsy afaka hiaritra an'izao fanandevozana izao intsony e. Tapaka araka ny hevitro fa tsy maintsy miala eto haingana aho. Fa aleoko mandeha irery fa tsy hiteniteny mihitsy aho. Efa hitako any mantsy ny lalana tokony handehanana ka aleoko manapa-kevitra sao tratra aoriana eo. Rehefa nataoko ny fanaraha-maso dia fantatro fa misy sambo tonga isan-kerinandro foana aty. Io sambo io no mitatitra an'izay fitaovana ilain-dry zareo ato. Rehefa miverina indray izy dia mitondra an'ireo volamena sy vato miverina any indray. Rehefa nataoko ny kaonty dia rahampitso ny sambo no tonga eto. Afaka hateloana indray dia miverina. Amin'ny fiverenana iny indrindra no araraotiko. Tsy maintsy ataoko rangahy izay tafiditra ao anatin'izay sambo izay an. Dia miafina aloha rehefa tafiditra ao. Hum, tena mety rangahy izay an. Aleo ary aloha miomana e. Dia miandry ny rahampitso alina izany ko. Eo ara fa tsy diso kosa ny vinavinako an. Efa tonga ao tokoa ilay sambo. Ary aleo miomankomana amin'izay. Lasa izao rangahy raha tsy mibolisatra. Izao alina izao ihany aho dia hanainga. Mino aho fa efa samy natory daholo izao ny rehetra. Aleo miala moramora fa sao dia mifoha Ibrahim ka hanahirana eo indray. Mino aho mantsy fa tsy hamela mihitsy ilay dahalo io. Raha fantany izao ataoko izao, hum! Izay rangahy fa lasa izao an! Hum! Hatramin'izao aloha dia mizotra tsara ny dia e! Izay fa tafavoaka soamatsara ato aho aloha. Fa tandremo lesy ry Faneva fa misy mpiambina iny a! Ary tsy mba matory ohatran'ny sasany ange le dala izany e! Andraso fa hidinako avy ary ambadika ary. Tonga dia darohako amin'ity langilanga ity rehefa iny izy variana ity. Io ary fa variana amin'ny soron'afo. Inona dia tafandrimandry le tsy vanona ity a! Zay fatorana. Ary aleo mety ihany ity sabatra ity ka. Mety misy ilana azy ihany mantsy any an-dalana any. Ndry, fa nankaiza i Faneva no toa tsy ato? Sa hum lasa nivoaka any ivelany any? Ndry, fa angaha moa afaka mivoaka any ivelany ihany? Humm tena mampieritreritra ahy le zalahy ka! Fa lasa iza tokoa ary ny adala e! 98.8. Oadray! Fa inona indray ary izany feo nanjombona an'izany e? Sady velona indray koa ny horakoraka fa misy inona indray ary e? Avoay aty an-tokotany aty daholo ireo andevo ireo ry zalahy a! Aleo samy hahita ny zava-misy eto daholo. Njakaiana! Ary misy tratra indray angamba tany. Iza indray ary izany e? Fantatrareo ve fa nisy mafy loha ka nanandrana nitsoaka ny iray taminareo, an? Tiako anefa ny manambara aminareo fa tsy lasa lavitra akory izy dia tratra. Efa nilaza taminareo anefa fa hataoko mahita faisana tokoa izay mitady hitsoaka ka hiala eto amin'ity toerana ity. Noho izany, asehoko aminareo eto ny hatezerako. Alefaso ato ampovoany eto izy ry zalahy! Haingakaingana alefaso eto mba ho hitan'ireto namany ireto. Seho mafy loha loatra mantsy. Andriamanitra ô! Tena i Faneva marina io! Fa fa inona ary ty nataon'i lahy ry Faneva? Tsy efa niteny aho fa tsy moramora ny mitsoaka eto! Tena mafy loha loatra ialahy ty ka! Mafy loha letsy ialahy ry zandry a! Dia zao ialahy tratra ihany! Loza ity marina! Dia ho vonoina eto imasomaso eto izany Faneva raha azoko tsara! Tena olon-tsy vanona mihitsy ity Colonel Bob ity ka! Izany raha mba nananany antra mihitsy Faneva fa tena nataony jidijidi tamin'ny kapoka kalavasy mihitsy vao navelany! Naratra tanteraka mihitsy ny lamosiny, hany ka tena tohana tanteraka mihitsy ny adala. Tsy vitan'izany fa nohidiany tao anaty lavaka ao indray, sady tsy navelany notsaboina akory. Aa, ndraso fa hiresaka amin'i Colonel rangaha zao dia zao ihany e! Tsy rariny kosa izao e! Tena nampijalian'ireo tsy mahataho-tody ireo Faneva marina. Nampalahelo mihitsy nijery azy nijalijaly teo. Kapoka izany nahazo azy izany an! Naleoko mihitsy nandeha fa tsy tantiko ny nahita azy nivaloarika ohatran'ireny. F'inona ary no nahatonga an'i Faneva nanao an'ireny? Amin'izay indray teo nandeha irery izy fa tsy mba niaraka tamin'i Ibrahim akory. Na izany aza dia tsy rariny izao mahazo azy izao e! Dia inona re izany no ataoko e? Mahatsiaro manana adidy aminy kosa aloha fa tsy afaka ny hamela azy irery ohatran'izao fotsiny e! Tsy maintsy hitady hevitra hanavotana azy. Tsy maintsy avotany Faneva. Faty irery ao an-dakavy ao izy raha avela fotsiny eo. Miala tsiny indrindra mon colonel. Miangavy anao aho mba omeo fitsaboana re Faneva fa aza dia ampijaliana ohatran'izao ah. Mba olombelona ihany izy fa tsy biby akory. Ary kay ve ianao ity mba mahay malefadefaka ohatr'izany ihany rehefa miteny e? Hatramin'izay mantsy ianao ity toa miseho be vava mihitsy raha mba resahana. Malahelo anefa milaza aminao fa nandika ny teniko izy, noho izany mila faizina. Mbola misy ihany anefa ny famindram-po raha manaiky ny faniriako ianao. Ka ahoana? Manaiky ianao sa tsy hanaiky? Ianao sisa no tompon'ny teny farany. Tratran'ny tsy nampoiziko aty. Tena olona tsy vanona mihitsy ity colonel ity ka. Mpanararaotra tsy vanona. Zarany aza nisy an'izao zava-mitranga izao dia mahazo vahana izy mitady izay tadiaviny. Noho ny alaheloko amin'ny faneva anefa dia tsy maintsy manaiky aho izany ko. Ho faty tokoa mantsy izy raha tsy tanteraka ny fanirian'ity colonel tsy vanona ity. Tsarovy anefa ry ilay vazaha mena sofina be ity fa mbola ho avy ny anjaranao ka hivadihan'ny tantara ianao amin'izay fotoana izay. Ianao indray no higoka an'ilay tena mangidy indrindra ka miomàna. An! Tratrako amin'ny naharihary azy tsara kialakely ity. Viva 98.8. Seho namilafila kanefa dia nilefitra ihany ny farany. Mbola aiza nanaovako anao nefa e? Hanaky ahy ihany ka miseho milay sy mafy loatra eny indray. Tsy mahalala an'i Colonel Bob marina ianao a! Iza no tsy hilefitra raha mbola eto anatrehako? Zao no izy ry Salim a! Efa tanteraka zao ny faniriako. Noho izany, aza matahotra ianao fa tsy hivadika amin'izay efa nolazaiko taminao aho. Matokisa fa tsy hamono namanao izany mihitsy aho. Ary manomboka izao dia hampiadaniko araka izay efa voalazako anao ianao. Ho sambatra tokoa ianao fa aza matahotra e! Andraso, andraso fa zao tsy zao ihany aho dia hanome baiko hamoaka an'ireo namanao izay mihidy any an-davaka any. Manahoana ianao izao ry Faneva? Izao sisa ry Salima. Efa mba nahazo fitsaboana aloha e, dia mba metimety. Isaorana an'Andriamanitra fa mba velona aina soamatsara e. Marina izany ry Faneva, fa hono hoa, fa inona moa izany no nahatonga anao saika hitsoaka ohatran'ireny e? Mafy loatra ny fijaliana mahazo ahy ry Salima, hany ka tsy fantatro intsony izay tokony hataoko. Omenao tsiny ve aho raha nanao an'izany? Tsy manome tsiny anao velively aho ry Faneva, fantatro tokoa ny fijalianao. Tena mampalahelo ahy mihitsy Faneva kanefa inona moa no azoko atao rehefa nahazo fitsaboana fotsiny izy aloha dia izay ny zava-dehibe. Rehefa nangataka tamin'i Colonel aho dia navelany hamangy an'i Faneva foana araka izay tiako. Nahagaga ahy dia ohatran'ny nalefaka izany ity vazaha be ity. Izay izany ny tambin'ny fanekeko azy e! Shh! Rehefa izany ihany rangahy dia aleo araraotina dia mbola mafana ny afo a! Raha mba fantatrao angamba ry Faneva fa nanao sorona ny tenako mihitsy aho mba hanavotana anao a! Tsy nilazanao an'izany anefa fa aleo tsiambarateloko samirery izany. Rehefa avotra fotsiny ianao dia izay no tena zava-dehibe amiko. Manahoana ry Faneva? Efa mba metimety ve? Efa azoazoko e. Misaotra betsaka aloha amin'ny famangiana ry Salima e. Fa hono hoa ry Salima, isaky ny tonga eto aho ianao dia toa hitako ohatran'ny lasa eritreritra izany. 98.8. Tsy misy zavatra tianao lazaina amiko angaha sa? Aa, tsy misy akory ka. Aza miasa saina momba ahy ianao. Ataovy fotsiny aloha izay hahasalamanao. Misaotra betsaka ry Salima. Mana-namana tokoa manana anao e. Aza matahotra ianao fa tsy manary anao aho Faneva a. Raha vao misy ny fotoana dia tonga mamangy anao eto foana aho. Izay aloha fa mirary fahasalamana indrindra Faneva a. Misaotra betsaka e. Tena henjana kosa aloha iny nahazo an'i Faneva iny. Noheveriko efa maty mihitsy ny adala. Tena mbola tsy anjarany tokoa aloha ny ho faty e. Raha ohatran'ireny izany dia tsy moramora tokoa no mitsoaka velona eto an! Efa mba niteny tamin'ny adala ihany aho mba handinika tsara aloha vao manapa-kevitra nefa maika loatra koa ny adala e! Tsy nahalala izay tokony hatao intsony ko! Eny e! Tsapako nampiaro fijaliana loatra izy ka tsy nieritreritra intsony. Rehefa may tokoa aloha dia tsy mahalala intsony izay tokony hatao e! Ny fitsoahana ihany no hany nibahana tao an-tsain'ny adala, kanjo dia ireny no niafarany. Tratra izy. Soa aza fa mba tsy novonoiny avy hatrany an! Mba manao ahoana ary izao any e? Marina raha mba fantatro intsony izay niafarany. Ibrahim a! Aiza ianao? Ato ihany aho e! Ohatray! Manahoana ry Salima fa misy inona no tonga tampoka? Misy vaovao momba ny faneva angaha sa? Momba an'izay indrindra no nahatongavako eto ry Ibrahim a! Efa nahita ny faneva tokoa ary efa tsy maninona intsony izy sady efa miresaka tsara. Hay kosa! Fa aiza izany izao no misy azy ka? Atsy ambadika atsy, misy trano iray izay aho dia ao izy aloha mandra-paha. Fa hono aho Salima, Tsy mba mahita hevitra ve ianao mba hahafahako mitsidika azy ao e? Mba iangavio koa rangahy ilay mpiambina fa tena mba te hijery an'i Nedala aho. Andraso ary fa hiresaka amin'ny mpiambina aho e! Sady ry colonel koa mbola tsy ao dia aleo izao no araraotina. Manahoana letsy ialahy zao ry Faneva a? Zao lesy e! Na izany aza aloha efa tsy dia maninona intsony e. Hay kosa. Ireo fery eo an-damosiko sisa izao no ohatran'ny mbola tsy tsara. Andraso anie asehoko an'ilay e. Oa! Hay marina. Dia ahoana? Efa tsy maninona intsony ve letsy io? Dia ahoana ilay ity a? Mba dadany koa aloha ireny fahasahian'lah ireny ka. Dia ahoana ilay ity no nahatratrarana an'lah a? Tantara be izany ry Ibrahim a. Efa saika tafavoaka ihany aho saingy Hay ry le tsy vanona mitondra alika. Dia io nge no nahatratrarana ahy. Hum. Tena mampalahelo ahy ny nahita an'i Faneva marina. Tena hahatratra kely mihitsy ny adala. Ha! Soa aza fa mba nahazo fitsaboana fa raha tsy izany an, maty tao io. Dia misaotra an'i Salima ihany aloha e. Mba nahafahako namangy azy tao koa. Fa raha tsy izy aloha tsy afaka nijery an'i Faneva ohatran'ireny kosa ako. Fa ny mahalasa ny saiko izao an, raha ny lazain'i Faneva tamiko dia hay izany misy tanàna tsy lavitra eto amin'ity nosy ity ko. Ary mety an'ireny karazana sambo mandeha haingana ireny hono tonga eo foana. Fa taiza koa raha no nahalalan'i Faneva an'izany rehetra rehetra izany e? Hum! Maharaka vaovao mihitsy anie ny adala raha araka ireny voalazany ireny e! Tena tsara ihany aloha ny nahafantaran'i Faneva ny zava-misy ohatran'ireny e! Rehefa nandinika aho dia mety azo ketrehina tsara ihany ny fomba ialana eto raha izany an! Saingy mila dinihina tsara vao azo tanterahana. Mila planina maty paika tsara. Sao dia hidirana any indray ka ho fatifaty foana ohatran'ireny nahazo an'i Faneva ireny. Tsy maintsy ho vonoina tokoa mantsy raha tratra farany amin'izao. Aleo angaha resahana tsara koa Salima raha vao mihaona zay a! Dia vita ihany izay atao. Raha araka ny baiko dia manomboka mandeha miasa amin'izay hono lah ry zandry a! Zay izany no teny midina. Ka ahoana? Efa mba ho tsara ve ialahy hiatrika ny asa? Ka efa izay izany moa lesy. Rehefa izay ny baiko dia tsy maintsy mandeha na dia hoe tsy mbola en forme tsara aza. Tsika ange lesy dia naman'ny gadra andevozina eto mihitsy izao e. Tsy maintsy manompo sy manatanteraka fa raha tsy izany dia ny fahafatesana no miandry. Eny e! Aza mieritreritra an'izany letsy fa ataovy ambony fotsiny aloha ny moral dia mandeha io! Minoa ialahy fa tsy maintsy mbola ho afaka eto tsika e! Fa hono tokoa letsy ry Faneva? Lasa ihany ny saiko tamin'ilay sambo nolazain'ilay iny. Dia isan-kerinandro izany io sambo io no tonga eto hozy ialahy? Izany tokoa lesy e! Io sambo io lesy no mitatitra an'ireo volamena sy vato izay trandrahantsika ato e! Raha izany anie dia efa misy tambazotran'ny mpanangona vato sy volamena mihitsy izany any ho any e! Tsy mety ho fikambanan'ny olona ambony na manamboninahitra mpanao afera mihitsy aza satria toa miaramila daholo ry zalahy ireto ko! Humm! Zany mihitsy lesy ry Ibrahim. Mampalahelo ihany lesy ny olona tsy mahalala n'inon'inona ohatran'ireto mponina eto ireto. Zany mihitsy lesy ko. Manararaotra mihitsy ny manam-basy eto mitrandraka ny harenany. Hum! Mody tambatambazana amin'ny zavatra tsisy dikany izy. Ny akanjo sy ny sisa dia efa babony avy hatrany. Ny toaka koa tena atobaky ry zalahy eto. Viva 98. Dia miesona eo daholo ny tompon-tanàna. Rehefa nandinika tokoa aloha dia rariny ihany Faneva raha nikasa hitsoaka. Raha ny fahitana an'izao zava-misy izao mantsy dia tsy ho afa-be eto tokoa izay an! Tsy maintsy ho faty eto mihitsy. Tsaroako tsara mantsy ireo faty sy taolana hitanay tao anaty lavaka indray andro iny. Mino aho fa mety ho fatin'ireo izay nampijaliana sy ireo maty tany anaty karera tany daholo angamba ireo. Hum, aleo tokoa angaha mitady hevitra fa tsy vazivazy intsony ity a. Na ireo mpitrandraka miaraka aminay koa aza anie efa manomboka tonga saina daholo amin'izao fotoana izao e. Nefa mbola tsy afa-manoatra aloha amin'izao fotoana izao e. Ohatran'ny mila mpitarika koa angamba ireo vao ho taitra e. Andraso fa asiana fandinihana tsara izao zavatra izao fa efa atenda koa sy tiana iny tiako. Efa mba manomboka zatra amiko daholo aloha ireo miaramila mpiambina sasany eto ireo e. Any ka mba afaka mifamezivezy eran'ny tanàna rehefa mba hoe tsy eo iny colonel. Na reto zaza amam-behivavy tompon-tany reto koa aza hitako mba miramirana ery rehefa mahita ahy. Tsy dia miresaka aloha ry zareo satria tsy mifankahazo rahateo ny fomba fiteny fa na izany aza dia mibaiko tanana ny miasa. Izay koa vao fantatro fa tsy faly amin'ireo miaramila mpampijaly ireo mihitsy kay ireto mponina ireto saingy noho ny fahatahorany dia voatery miaritra ry zareo. Mino aho fa na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy hivadika ireo olona ireo ary raha mbola izao no mitohy izao fampihorohoroana lava mahazo azy ireo izao, enga anie ka tanteraka izany. Eny indray ilay tsy vanona ity fa miala any. Mandreraka ana mijery azy aza. Ary aleo mody miditra moramora fa tsy tiako ilay teneniny eto indray. Ary efa manomboka sasa mivoaka mihitsy anie izany chérie-ako izany e! Hum, tsy maninona raha izay no tianao e! Kanefa tandremo sao dia mitetitetiky ny hanao zavatra hafa eo fa dia efa miteny aho fa tonga dia tapehiko ny aina a! Izay mihitsy ilay nandrasako hatramin'izay. Ary aleo araraotina hitadiavana hevitra izao fahafahana izao. Tsy maintsy ketrehina haingana izay hevitra ialana eto. Oh, ry Rola, aiza nareo e? Ortity Faneva, tena Salim izay miantso izay. Andao jerena haingana fa misy tadiavana antsika maika angamba ity e. Ahoana ry Salim a? Fa misy inona e? Toa tonga tampotampoka, misy vaovao angaha sa ahoana e? Misy tokoa re fa zao a! Tsy ho lava resaka aho aloha a, fa hanome an'ireto fotsiny aho aloha. Raiso haingana ireto dia afeno tsara a! Tena misaotra. Mety ilaintsika mantsy ireny. Tandremo sao misy mahita. Zay aloha fa lasa ah. Zay zany e. Fa inona koa ary ireto taratasy ato anaty valopy ireto ry Faneva? Andraso hoe jerena. Oadray marina. Fa inona ary ity izany e? Inona ity mahataitra an'lah ity? Asio ve jerena? Ireny ka. Jereo an'lah reto. Tena carte sy planina ity reto a. Tena ilaintsika tokoa reto. Fa taiza ary no nahazoan'i Salima an'ireto e? Ary mba tena vehivavy miketrika koa lesy iny Salima iny a. Aa, misaotra azy aloha fa tena fantany tsara zany izay tokony hataony e. Marina tokoa lesy izany ry Ibrahim a. Mino aho lesy fa misy ketrika tian'i Salima atao matoa izy mitondra an'ireto ka. Aleo aloha andrasana izay tohiny e. Marina izany e. Oh lehitia ry Faneva. Jereo ny lahy. Inona e? Hay ve ity ka misy trano fametrahana fitaovam-piadiana mihitsy eto amin'ity tanàna ity a. Jereo ny lahy. Ity ato amin'ity planina ity izao, jereo io. Tena tobim-pamaharan'ireto miaramila ireto mihitsy lesy eto a! Aty amin'ny tanin'ny jamba mihitsy ry zalahy no manapatra ny fahefana izany ko! Hum! Tsara ho fantatra koa lesy ry Faneva ny fisian'ireo toerana fametrahana fitaovam-piadiana ireo a! Tena marina izany! Fa ahoana ry ty? Inona ty lahatongavana amin'izany? Sss! Aza mbola maika aloha lahy fa aleo eritreretina tsara e! Jereo indray koa fa misy torolalana rehetra ivoahana eto amin'ity nosy ity koa ireto, ireo! Viva 98. Marina hoe lesy? Ireo e! Ka raha izany, mety ho avotra ainga tsika e! Azon'ny lahy tsara. Raha araka ity torolalana ity izao dia tsy olana intsony izany ny hivoahana eto amin'ity nosy ity. Sa ahoana hozy ialahy? Efa hita hoe mazava letsy izao ny lalana ombana. Nefa mila fantarina koa anie ny toerana rehetra e! Mety ho betsaka koa ny fandrika sy ny mpiambina any ho any. Hein! Tsy hitsitsika an'lah mihitsy ireo raha vao tratrany eo elah a! Andraso lesy efa nisy tetika noeritreretiko izay a! Raha mahomby izay a, dia ho afaka ao soamatsara eto tsika. Tsy maintsy ketrehana tsara anefa fa tsy azo ataotao foana a! Sao hidiran-doza eo indray! Marina mihitsy lesy izany e! Aleo tokoa dinihana tsara vao manapa-kevitra. Efa lesona tokoa ireny nahazo ahy ireny ka ein! Aleo aloha mitandrina tsara amin'izay. Humm, izay vao mazava. Hay tsy lavitra eto amin'ity nosy ity izany dia efa misy tanàna iray. Araka ny vaovao raiko dia eo amin'ny lalana adiny dimy ambonin'ny sambo eo izany ny halavirany. Ilay mpiambina tsara fanahy iny izao mody natsafaiko dia vaky ihany ny resaka. Tsara mihitsy mantsy ny hahalalana an'izany ko. Koa mandra-pahatongan'izay ho tonga aloha dia aleo mody mifitsaka tsara mba tsy hisian'ny olana. Mbola ilaina koa ny mahafantatra bebe kokoa sao dia ho rava eo indray ny tetika rehetra. Efa tongotra mby an-dakana rangahy ty a! Manainga ny sisa. Iza koa nanaiky ho andevozina eto foana? Rehefa ho faty any ve tsy aleo ve aloha mba mitsipatsipaka e? Ody ry zrolahy a! Mandrosoa aloha ry Salima a! Ianao mihitsy ange izao no andrasana e! Fa ahoana? Misy vaovao angaha? Aa! Tsy hoe misy vaovao akory fa mba mila anao mihitsy izao mba hidinika izay tokony hatao. Hay, afaka midinika tsara tsika izao ka. Aleo araraotina tokoa amin'izao tsy maha eo an'i Colonel izao. Mety ho rahampitso any mantsy ireny vao miverina. Tena tsara be kosa izany ko. Hum, ka aleo raha tonga dia atomboka ny resaka e. Misaotra anao aloha nanome an'ireto carte sy planning ireto e. Efa nodinihanay tsara mantsy ireto dia hita fa tena mety tsara amintsika e. Azo atao tsara ny mampiasa azy ireto an. Mhm. Nefa aleo aloha tsika miara-mandinika izay tokony atao ihany an. Ah, ny vaovao lehibe koa izao dia izao e. Mhm. Efa manomboka mitady hikomy daholo koa nge izao ny mpitrandraka rehetra e. Ka araraotintsika izany zava-misy izany. Rehefa raikitra mantsy ny sakoroka dia eo no anararaotantsika azy. Sa ahoana hozy nareo? Izay mihitsy ka. Fa ahoana ary izy roalahy? Ah, Dia ahoana e? amin'ny fomba ahoana ary ho any ialatsika eto e? Farafaharatsiny mba misy lakana. Fa angaha moa tsy fantatrao ny fisian'izany sambo tonga eto foana izany ka? Fantatro tsara ka. Ohatray, hay! Ka io sambo io ry Salima no hitondra antsika miala eto a! Amin'ny fotoana tongavan'ilay sambo iny indrindra isika no manapoaka ny afera. Rehefa raikitra ny sakoroka dia eo tsika no mananaraotra mitsoaka. Azonao ve izany e? Tsy maintsy miady anefa tsika satria tsy moramora izao ny fomba hidirana ao anatin'io sambo io a! Mety hisy mpiambina miandry mantsy ao. Noho izany dia mila fitaovam-piadiana tsika. Ny momba an'izay indrindra izao no tiako hanontaniana anao ry Salima a! Dia isaorana tokoa lesy izany Salima fa raha tsy nisy azy dia ho sarotra tokoa aloha ny raharaha. Jereo lahy fa fantany daholo ny fisian'ireo dynamite ao amin'ny fitaovam-piadiana ao. Tena misaotra azy tokoa aloha tsika Rafaneva. Izay dynamite izay aza no tena ilaina mihitsy a! Aleo tenenina haingana izy haka an'ireo dynamite ireo amin'izao tsy maha eo an'i vazaha be izao. Farafaharatsiny mba hafindra ny toerany aloha e, mandra-pahatonga an'ilay fotoana. Tena marina mihitsy lesy izany e. Hum, ho avy amin'izay ny anjaran'lah ry le vazaha be tsy mifaditrovana ity. Ka zao zany no tokony ataontsika roalahy ry Faneva a. Manomboka izao dia miezaka tsika roalahy mamporisika an'ireo mpiasa ireo hanao fikomiana. Resena lahatra tanteraka aloha ireo. Tsy rariny mihitsy izao fijaliana mahazo antsika izao. Ka rehefa tonga eo ry colonel dia tairintsika ry zareo hitarika ny fikomiana. Ah, marina mihitsy izany e. Ireo mpiasa ireo koa nge hitako efa miandry mahazo fotsiny e. Hum. Efa hitako manomboka tofoka mihitsy angamba ry zalako. Ka lasa mafy loha mihitsy. Toa tsy ahoany mihitsy aza izay kapoka sy karavasy izany. Tsy tamin'izany arako. Mino aho fa raha amin'izao hatezerana izao ny araraotina dia mety tsara lesy ny tetika rehetra. Izay hatezerana izay tokoa aloha no tsara araraotina Rafaneva. Izaho koa mino fa rehefa mitroatra ireo dia tsy tana intsony. Na ireo tompon-tany ireo koa aza anie efa hitako tofoka tanteraka amin'ny ataon-dry colonel sy ny namany ireo e! Efa ady aman'aina kosa lesy ty ry Ibrahim. Inona indray e? Aleo ve lesy na vy dia mafana. Fa ahoana lty? An, ahoana? Atao inona marina moa lesy zany ireny dynamite ireny rehefa azontsika? Fa nefa elah tiako letsy manoatra noho ny zazakely a! Raha vao raikitra mihitsy ny sakoroka dia apoakantsika amin'ny dynamite aloha ny kariera. Avy eo rehefa variana amin'iny ry zareo dia apoakantsika indray ilay toby fitoeran'ireo fitaovam-piadiana ireo dia amin'izay tsika no manararaotra mitsoaka haingana mamonjy an'ilay sambo. Ka raha izany nge lesy dia mbola mila basy ihany koa tsika e! Eny e! Mba ahafahantsika miaro tena. Tsy fantatra mantsy na firy na firy ireo miaramila miambina ny sambo. Marina mihitsy aloha izany e! Tsy maintsy mitondra fitaovam-piadiana tokoa aloha tsika e! 98.8. Fa aleo miomana hatrany a! Ny irariana aloha dia enga anie mba hizotra tsara araka ny tokony ho izy izany plan-tsika izany Rafaneva a! E! Nareo rehetra mpiasa eto amin'ny carrière, henoy tsara ahy! Manomboka izao dia mila anareo miasa mafy aho. Tato ho ato mantsy dia nihena ny vokatra azo, ka manomboka izao nareo dia tsy maintsy miasa andro aman'alina. Mazava? Viva 98. Zay ary ny lafiny nefa tetika ny hamonoantsika mihitsy ity colonel ity ka aleo araraotina amin'izao lety e! Tairo amin'izao tokoa ity e! Jereo fa tezitra daholo nge ny mpiasa ka natsipitsipiny amin'ny tany daholo ny angady sy ny lapika e! Tena efa vonona ireto Ibrahim fa aleo araraotina amin'izao a! Fa ahoana izao ataonareo izao? Angaha mitady hikomy amiko? Mitandrema fa tsy misangy aminareo aho a! Tonga lesy izao fotoana ry Faneva a! Aza le fitaovana, aiza le fitaovana hoa fa atsy amin'ity maizimaizina ity no atsatoko le dynamite. Haingana lasa mandeha ny fotoana Rafaneva a! Vita resy e! Aporeto amin'izay ary andao hiala amin'izay ary e! Fa inona izany mipoaka izany? Loza fa nisy dynamite nipoaka! Fa iza no nanapoaka an'izany e? A! Aza misy mihetsika aloha a! Ze mihetsika eo avy hatrany dia ho tifiriko ao an'ity basy ity fa dia efa miteny aho zay! Inona ahoana e? Tena tsy tana intsony ireto na dia nandrahona aza i Colonel e! Vao mainka ary romotra be mihitsy ry zareo. Jereo amin'ilay ange ny nanaovany an'ireo mpiambina mitam-basy ireo. Tena tsy ankitsitsy mihitsy ity. Aza vanona mijery an'ireo aloha fa andao amin'izay hamonjy an'ilay toerana nifanarahana letsy a! Sao dia efa miandry eo koa Salima. Mino aho fa efa hipoaka koa izao ny azy any a! Haingana lahy fa mandeha ny fotoana e! Mijaly fa efa mipoaka any any amin'ny carrière. Nentazako eo mihitsy ny setroka fa miakatra. Tokony miomana amin'izay ndry ry Salim a! Ny olona eto koa efa misahotaka be ny andro vao mahare an'ilay doboka be teo. Andraso fa araraotiko amin'izao misavorovoro izao. Aiza moa ilay dynamite teo? Somary asiana lany lavalava dia atsofoka eto amin'ity lavaka ity dia aleo ampiretina amin'izay. Izay! Ary aleo ialana lavitra haingana sao ahitan-doza eo. Izay eny fa mipoaka. Vita hatreo koa momba an'ilay toby fitoerana fitaovam-piadiana. Ary aleo miala eto haingana sao efa miandry eo koa izy roalahy. Mazava tsara aloha izao ny lalana e. Mino aho fa tsy misy hanembantsembana intsony. Nareo mpiambina koa aza toa tsy hita hoe nankaiza fa samy namonjy aina daholo. Ary aleo tsy miandry ela intsony fa tonga dia manainga ny sisa. Aleo entiko koa ity masolavitra sy pilety ity fa hisy ilana azy ireto. Izay. Ary nankaiza ihany ary Salima mbola tsy tonga foana ry Ibrahim a? Efa reko teo ihany mantsy ny fipoakan'ny dinamitany. Tsy efa tokony mba ho tonga kosa ve izy izay e? Ary sao sanatria aza ka nisy nahazo azy any, na koa hoe tratran'ny zalahy mpiambina any sanatria. Elah koa toa be ahiahy. Ka marina izany. Mino aho fa efa ho avy eo letsy izy a. Toa mba vehivavy fetsifetsy ihany anie sy ny fahitako azy iny a. Hafa tokoa aloha iny vehivavy iny e. Enga anie ka mba tsy haninona tokoa izy. Miala tsiny indrindra reto fa tara tamin'ny fotoana nifanaovana. Aa, tsy izany Salima. Rehefa tafavoaka fotsiny ianao dia izay no zava-dehibe. Ary aleo tsika tsy hiandry ela intsony fa tonga dia hiainga e. Tena marina mihitsy izany, andao hanaingaingana reto a. Aza manahy nareo roalahy fa efa hitako tsara ny lalana tokony aleha. Tena voaporofo tokoa izao fa tena vehivavy fetsy mihitsy ity Salim ity a. Saro-tahotra izy kanefa manana fahasahiana ihany koa rehefa sendra ny sarotra ohatran'izao. Viva 98. Ndry, ô ry roalahy a! Tsy renareo ve izany feon'olona mikikika be izany? Ohatran'ny feon'olona efa reko izany an! Eny tokoa, toa ohatry ny ato ambadika ato anie izy izany e! Andao aloha hijerena kely e! Oadray marina! Hitanareo ve io? Aiza? Tena i colonel io marina! Jereo fa sarotahan'ireo olona ireo mihitsy izy! Jereo! Andriamanitro o! Ary ataon-dry zareo inona izany? Ha! Toa rasarasainy amin'ny kalaza mihitsy ny vatany. Loza ity marina. Tena tsy misangy intsony ireto olona ireto a! Efa niaritra foana kosa ry zareo hatramin'izay ko. Ny azy tonga kosa izao ny fotoana hitroarana dia izao nivadiko izao. Izao marina ny atao hoe mijinja izay nafafiny. Tena nahasoa an'ireto olon-dia ireto marina ny hatezerany hatramin'izay a! Jereo ange fa vitan'izy ireo sady toa hohanin'izy zareo mihitsy ange ny tsinain'ny kolonely izany e! Loza mihitsy! Aleo tsika hiala eto haingana ka! Tena mahatsiravina izy izany! Nivadika biby mihitsy ireto marina! Efa ho tonga tsika izao ka aleo mailo hatrany sao misy mpiambina any ho any a! Aleo etsy amin'ny havoana kely ry aloha no mitazana tsara. Hitanareo? Io tokoa ilay sambo ry izy roalahy a! Tena ilay sambo tokoa io marina. Dia inona izany lesy no ataontsika ry Ibrahim a? Ahoana izany izao no ahafantarantsika azy isan'ny miaramila ao anaty sambo ao? Somary lavitra ihany mantsy raha izao misy antsika izao a! Ka tsy mahita izay ao anatiny ao. Andraso efa mitondra an'ity masolavitra ity aho e! Hay! Hitako tao amin'ny efitranon'ny colonel tao mantsy izy ity tonga dia noraisiko. Tena misaotra anao ry Salima fa tena vehivavy mailo tokoa raha ianao a! Andraso aloha hijereko azy e! aloha izao no tazako eto izao a, tena anankiroa. Ao ery sy mba jereko. Iny e. Hum, marina tokoa fa olona roa izao no hitako eo ka. Fa ny any anaty sambo ange izao no tsy fantatra e. Aa, izao aloha no ataontsika e. Salima, vitanao ve aloha no manatona eny e? Ie. Fa manatona eny ahoana ry Ibrahim? Sao dia mitonon-tena ohatran'ny lolo fotsy lesy izany e? Tsy maninona re izany ry Faneva a! Vitako izany. Dia inona ary ny paika amin'izany ry Ibrahim? Ah, izao ary no izy e. Hum, tena mety lesy le fika. Jereo fa variana mihitsy ry zalahy resahan'i Salima. Tena sodoka amin'ny hatsarany mihitsy ry le vendrana. Tsy mahalala akory izay miandry azy. He, tsy efa miteny amin'lah fa manan-talenta mihitsy hoa io tovovavy io. Iza kosa letsy no tsy ho taitra raha vao mahita ny hatsarany a! 98.8. Elah io izao isan'izany a! Sa ahoana ity ry Faneva e? Hay indray elah zay. O ry Faneva, efa tafiakatra ato anaty sambo tsika izao a! Dia aleo mifitsaka tsara aloha sao hitan-dry zalahy eo, dia miandry tsika izany. Reny, reny ny hitan'lah fa hiditra aty ny levendrany ireo. Jereo fa miedinedina ery ny tatanan'i Salim he! Raha mba fantany mantsy fa loza ny miandry azy ato a! Ary aleo amin'izay ary miomana tsika roalahy e! Samy mitana iray avy izany tsika. Lazaiko, Vonona ve lahy? Vonona e! Tonga dia darohy amin'izao. Iny elah dia matoria amin'izay lesy a! Efa milamina tsika izao an! Ka aleo tsy miandry ela intsony tsika fa tonga dia manainga. Aleo tsy mitaredretra sao dia tonga tampoka eo indray ny miaramila namany ireo an! Andao tokoa lesy e! Zay! Mino aho fa hain'lah tsara ny familiana an'ity sambo ity ry Ibrahim sa ahoana lesy? He! Aza manahy lesy ialahy, haiko io. Efa kitihako eto ve io tsy handeha ho aiza eo e? Dia matoky an'lah zany zaiko. Elah zao no andro sy toko farany hahatongavana any amin'izay aleha any. Marina mihitsy izany. Enga anie ka tsy hisy intsony ny sampona. Zara aza mba afaka tamin'ny fanandevozana izay tsy neritreretintsika akory. Za mino ry izy roalahy fa tsy ho afaka ohatran'izao isika raha tsy noho ny fitahian'ilay Andriamanitra mahery a. Faly afa-afa-doza tsika ry izy roalahy a! Tena faly aho! Ah! Tsy isika irery ihany nefa no afa-doza toy izao fa na ireo foko tompon-tany izay lazaina fa hoe olon-dia koa aza. Efa vahoaka afaka izy izao. Afaka tamin'ny famoretana sy ny fangejan-dry Colonel Bob sy ny tariny. Tena marina tokoa izany voalazanao izany ry Salima. Raha ny fahitako ny zava-misy teo amin'io nosy io mantsy dia mety efa aman-taonany maro mihitsy ange izao ireo mpikaramanady ireo no nanjakazaka teo e. Diso tetika anefa izy ireo fa nisy farany daholo ny zava-drehetra, indrindra moa ny ratsy atao. Fa zao ary zareo a. Ahoana e? Misy zavatra tsy azonareo an-tsaina velively asehoko anareo androany. Inona indray izany ry Faneva? Zavatra mahasoa ve aloha izany sa zavatra inona indray e? Tena mahasoa tokoa ry Salim a! Zany? Valin'ny fijaliana izay niainantsika. Ah, ndray! Fa inona koa lesy izany ry Faneva? Asio haingana lesy fa aza dia be sa fa aleo lava Fa inona maha maika an'lah ry Ah, maika koa! Andraso fa asehoko anareo ny tetika izay nataoko. Mba misy koa ange ny anjara fahasoavana e! Teny tsotra fotsiny no ambarako anareo a! Avotra lesy tsika na nijaly aza. Jereo ary! Hitanareo ireo? Jereo ry zareo ny valin'ny fijaliantsika ka ahoana? Mahasoa sa tsy mahasoa? Fa inona daholo le ty reto Faneva? Ary toa vato sy volamena daholo le ty reto fa taiza daholo no nahazoan'ny lahy an'ireto e? Hay ve elah ty mba lehilahy fetsy ihany koa e! Ary tena mitovy mihitsy anie izany elah sy Salim e! Mitovy mihitsy aloha zay ka! Voalohany aloha, samy Malagasy zay. Eny e, mazava iny e. Faharoa, samy fetsy araka ny voalaza. Fa tsy hoe Malagasy Ary rehetra kosa. fahatelo dia mino aho fa hitovy fitiavana koa zahay ange e! Sa ahoana akia ry Salima malalako? Andray re ry Faneva ô, tsy nampoiziko! Tia anao koa aho. Valin'ny fahoriana, tantara nosoratan'i R. Bazezo. Mpilalao ny tantara. Niravo. Rakoto, Faly. Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Tantara notontosain'i Maningotra.